Rabantsika rehetra dia tahiany Jesosy Kristy tafiditra ato anatin'izao fandarana mifantana izao. Tonoana amintsika rehetra ny fahasoavany sy ny famindrapony. Ny zavatra ho resantsika anio dia ny hoe araky ny loha hevitra izay natsidikitsika hoe mitandrema isika fa ireo milaza azo sœur sy frère en Christ, ireo milaza azo rahalahy sy ranabavy ao am-piangonana zany, ireny ihany no ankohonantsika. Ireny ihany no ireny ankohonantsika ireny ihany ireny ihany no fahavalontsika. Ary zay dia fambarany bokin'ny Mika hoe ankohonan'ny olona ihany no fahavalony. Miainga amin'izay zany hitondrantsika fizarana sy famakafakana anio eo ambany fitarian'ny fanahy masina. Vavaka isika. Sotranao zany tompo ray masina tsy toa ary midera mankalaza ny anaranao noho ny fitiavanao sy ny falebiazanao. Taio ny teny izay hozaraina, ianao tompo no manositra izany, ianao no manokatra ny masom-panahy anay tsiraray avy ianao Jesosy Kristy no mitondra ny osotrao araky ny lehiben'ny fitiavanao dia miaraka amin'izay mitondra fanasitranana ho anay tsiraray avy amin'ny alalan'ny teninao. Ny dera dia ho an'ny ray tsy toy irery ihany ary ny anaran'i Jesosy Kristy no entinay miproklame sy manambaran'izany. Dia mamangy ny fonay ianao araky ny alehiben'ny famindraponao. Proklamenay miaraka amin'izany ny herin'ny filazantsara. Alleluia. Amen. Mamerina manonona ny fiadanana amintsika ary verenako tsindrina amintsika tsara atao anatin'ity fizarana ity ety am-piandohana hoe mitandrema isika fa ny fahavalontsika dia olona kaiky antsika ihany ao amin'ny ankohonana ihany. Izay no hitondrantsika petrakevitra anio izay no hitondrantsika famakafakana anio. Raha mandinika ny désordre misy eto amin'ny firenena isika ny korontana eto Madagasikara, ny antony mahatonga ny tsy fiombonana sy ny firaisan-kina isian'ny fitovian-kevitra marina hoentina mampanjaka ny rariny, tontolo ny fandrindrana miainga avy amin'ny fisainana mahitsy fieritreretana izany ambarantsika izany, dia ny antony mahatonga an'izay dia tsy inona tompoko fa mifampihinana ny samy malagasy. Izany hoe ankohonana malagasy ihany no mandavo malagasy. Ohatra kaiky sy mavesatra mialatsiny ilazan'ity zavatra ity ary problème tsy voavahatra eto dia ny resaka TIM sy ny TGV. Samy malagasy ireo ary tsy afaka tsy hodiny tsy hita hoe ny andaniny manenjika ny ankilany, ny ankilany manarabiraby ny andaniny, mifampihinana, on se mange comme de requin, fampihinana ohatran'ny olitra, ohatran'ny atsantsa, mba tsy tenenako hoe biby maloto. Ny ankohonantsika ihany no fahavalontsika, sokafo ny maso ilay tompoko. Fa izay zany dia hisatra mahatonga voalohany mahatonga fikorotanana, mahatonga tsy fahombiazana, mahatonga zavatra negativa be da be mitondra an'izay sofla izay, mitondra an'izay tsioka izay. Ary raha mamadika page isika, mamadika ny Facebook isika, mamadika ny YouTube isika, mamadika ny Twitter isika, dia mifandimby mifamely any anatin'ny miara-manonja, any anatin'ny Viva Télé, any anatin'ny radio-mpanjakana, mifampisakan-dalana sy ny sisa rehetra, mampiditra ponja ainsi de suite. Tsy ho tanisaiko amintsika fa isika rehetra mahita miariary ohatra ny tafika andrefa-tanàna ny amin'izay hoe isika samysika ihany no mifampihinana. Dia ny problème nefa tsy mijery an'izay hisatra izay isika, tsy miaccepte an'izay isika, fa midégager responsabilité.
au lieu zany de reconnaître ny malagasy hoe itsika ane ka mifampihinana raha misy olona anankiray misondrotra dia sotomina iny hianjera amin'ny tany. Au lieu de accepter an'izay problème zay de hiaiko hoe andao anao réconciliation, andao hiavana, andao andatabatra boribory ny filoha anankiroa sy ny belligérant isan-karazany eto amin'ny firenena, dia mitohy ihany ao anatin'izay toe-posy toe-panahy toe-tsaina mifandramatra izay ainsi de suite, dia se dégager des responsabilités ho iaho teo. Ary mora ny miteny hoe toe-tsaina napetraky ny mpanjanaka izany, napetraky ny frantsay izany, napetraky ny sinoa izany, ny karana manao ny ataony, fa tsy miaccepte mihitsy an'ilay erreur hoe isika samy malagasy kay tena mifampihinana, mifandramatra. Miainga amin'izay ry havana no hitondrantsika fanazavana ary ho jerentsika amin'ny support biblika hoe tena danger be io zavatra io satria manimba zavatra be mihitsy eo amin'ny lafiny fanompotsika an'Andriamanitra tsy toa, eo amin'ny lafiny ara-panahy. Amen. Efa nivakitsika teo ny mika 7:7 hoe ny ankohonan'ny olona ihany no fahavalony. Raha mamaky sika ny amin'ny Matthieu 7:7 hatramin'ny 9:30, vakitsika vetivety zay efa diso fantatsika loatra ny verset biblika, fa mahatsaratsika ny tenin'ny verina ozy ny fampianaran'i Jesosy Kristy. Matthieu 7:10 manomboka eo amin'ny 34 mivaky toy izao: ary azo ataonareo hoy Jesosy Kristy fa tonga hitondra fiadanana ambonin'ny tany aho, tsy tonga hitondra fiadanana aho fa sabatra. Tenin'Andriamanitra le hoe sabatra eto. Fa tonga aho ampifandrafy olona amin'ny rainy, ary ny zanakavavy amin'ny reniny, ary ny vinantovavy amin'ny rafozany vavy, ary ny ankohonan'ny olona ihany no fahavalony. Io le mika 7:9 nitondrantsika fampidirana teo. Eto zany Jesosy Kristy dia mametraka fahamarinana ny amin'ny hoe ny fahatongavan'i Jesosy Kristy, filazantsara ny fahatongavan'ny tenin'Andriamanitra anankiray ao amin'ny ankohonana dia miteraka an'izay désordre izay. Ny ray manohatra ny zanaka, ny zanaka manohatra ny ray ainsi de suite, rafozana vinanto sy ny sisa rehetra izay mety roy mpihavanana ao anatin'ny antsoina hoe lasaka ankohonana. Izay anefa dia petrakevitra soratra masina izay, satria ny anton'izay dia maneho fa misy tenin'Andriamanitra tonga ao amin'ny ankohonana, nofo anankiray. Ary zay le révélation Paoly, ny nofo manohatra ny fanahy. Romanina 7:7 hoe notre premier ennemi c'est la chair. Averiko tsara hoe ity nofontsika ity dia fahavalontsika. Io ny fahavalontsika voalohany indrindra. Ary izay Romanina 7:7 izay sofla izay no tonga araky ny vérité apetraky Jesosy Kristy eto, fampianaran'i Jesosy Kristy eto hoe ampifandrafy amin'ny rainy ny zanaka, ny vinantovavy, ny rafozam-bavy sy ny sisa rehetra arak'ilay efa notsindriky teo hoe arak'izay roam-pihavanana mety sy afaka takaritsika akatsika ohatra ao anatin'izay. Dia misy an'izay désordre izay, fa sur le plan hoe salutaire izay resaka ara-panahy. Izany hoe raha fitiny koa dia misy filazantsara tonga ao amin'ny nofo anankiray dia iny filazantsara iny, ary iny ilainy amin'ny bokin'ny Hébreu hoe maranitra noho ny sabatra roa lela ny tenin'Andriamanitra, satria iny lay tenin'Andriamanitra, iny lay Andriamanitra tonga nofo, dia iny no mandrantsana manomboka any amin'ny selulnanao any, any amin'ny ADN-nanao any, any amin'ny tsokanao any, any amin'ny tôlanao any, any amin'ny mombanao rehetra lalilany, satria izay dia mitondra ny antsoina hoe fandiovana,
purification, mitondra ihany koa ny antsoina hoe restauration, mandamina Andriamanitra tsy to, mitondra ny antsoina ihany koa hoe édification, fanamboarana rehetrarehetra, famerenana antsika ho amin'ny laonany. Ary surtout Andriamanitra no miasa ao anatin'izay mamono an'ilay rasy adamika mahampanotatsika izay tsy afaka voafafan'ny eforoko, ohatra hoe andeha hivavaka voafafan'ny eforoko hoe andeha hizaha hamonjy cellule de prière, voafafan'ny eforoko ohatra hoe andeha hizaho hibatasono, andeha hizaho anao hiparticiper amin'ny acte évangélique, ohatra hoe anao conducteur de louange na conductrice, pitarika hira fiderana izany, na andeha hively batery ao am-piangonana, zay asa rehetra participation ao amin'ny hetsika ao anatin'ny fiangonana. Mahasoa kely ihany ny fampiasana ny tena hoy Paoly. Fa izay sy ny effort rehetra avy amin'ny tenako sy ny fisainako hoe manompo tsy mahafafa ny fahotana, tsy mahafafa n'ilay rasy adamika, fa tsy maintsy ny tenin'Andriamanitra, tsy maintsy Andriamanitra mihitsy. Io le nazavaiko teo aloha kely teo, medina ao anatin'ny tenantsika, de izy no miasa any amin'ny tontolo tsy hita maso any, tsy takatry ny saintsika zany, ary izy no mandrindra any anatin'ny lioatsika any, any anatin'ny taolatsika any, any anatin'ny vatantsika rehetra any. Izay le hoe fahaterahana indray, tsy maintsy anteraka indray ny olona. Ny publication antsika de hoe ny ankohonantsika ihany no fahavalontsika. Teo tsika de naka ohatra mazava be, tsy mety mifandray mihitsy ny mpitondra firenena actuel amin'izao fotoana izao sy ny mpanohatra. Samy ankohonana ireo, samy malagasy ireo de rehefa misy ny problème de manilika hoe ny Covid, Ukraine no anton'izany sy ny sisa rehetra, fa tsy miaccepte hoe isika ane mifampihinana akatoko ny orinasan'ny ty koa ohatra, na akatoko ny télé viva ohatra, na akatoko ny radio viva ohatra, na akatoko sisila, satria tsy mitovy préana politika amiko. Isika ho mifampihinana. Izay nefa sur le plan charnel, satria misy tombontsoa. Zay ihany koa de manamafy an'ilay fampianaran'i Jesosy Kristy hoe ny fanjakana miady an-trano dia tsy maintsy rava. Tsika ne miroso any amin'ny faravany, fa ny olona tsy conscient an'izany. Plus ianao mitory aminy ny filazantsara, plus tsika manambara aminy soratra masina, dia mahazopa sy teny ratsy, fa izany tsy maninona izany. Jesosy Kristy efa nampianatra tsika hoe aza gaga fa raha alan'ny olona ianareo de izay efa alany taloha anareo hozy Jesosy Kristy. Donc zany tokony tsisy ataitra atsika izany, fa ny atsika de hoe mandeha arak'izay nandrahana atsika sy ny ositra nomen'Andriamanitra atsika hatreo fotsiny ihany, ary rehefa voalaza atsika izay tokony ho nambaratsika de ampy atsika izay. De raina ny tompo. Alleluia. Fa arak'ilay ohatra nyraisintsika tany amin'ny fampidirana hoe itsika sady efa mifampihinana sady tsy ao anatin'ny côté, tsy ao anatin'ny tontolo ara-pilazantsara, izany hoe volonté divine ao anatin'ny antsoina hoe permissive, arak'ilay mika toko fahafito andinin'ny fahaenina, satria ilay mika toko fahafito andinin'ny fahaenina izay amafisin'ny Matthieu toko fahafolo andinin'ny faha efatra amby telopolo hatramin'ny fahaenina amby telopolo, dia misy objectif an'Andriamanitra ao anatin'ilay izy. De arak'ilay nazavatsika teo hoe Andriamanitra te hi-restaurer atsika, Andriamanitra te hi-régénérer atsika, Andriamanitra te hamelona atsika indray, réanimer atsika, Andriamanitra te hi-transformer atsika. De tsy maintsy tsaboina isika, esorina ny microbe, esorina ny faritra maratra, esorina ny takopery, esorina izay misy nana mitsiry, esorina izany rehetrarehetra zay, izay le fikorontanana. De izay le hoe aza ataonareo ozy Andriamanitra tsy to, fa ozy Jesosy Kristy, fa hitonga hoe mieritreritra hoe raha tonga de hoe hisy fiadanana ao tokantrano. Satria tellement ilay plan familial, ilay plan fraternel dia ao anatin'ny fiadanana ara-nofo. Fa misy an'ilay paix divine, misy an'ilay fiadanana ny entin'i Jesosy Kristy ny afina tao an-danitra tao, ilay
prémisse izy tao amin'ny sahany edena ary ny santatra an'izany isika zanak'olombelona tamin'ny Adama sy Eva saingy nosombany Satana izay planina izay de io fiadanana io mamoa miainga amin'le arbre de vie Jesosy Kristy io no averiny amintsika indray ka ny tenatsika en tant que hoe race adamika mandova an'ilay ota fahalalana ny tsara sy ny ratsy mamoa an'ilay vo satria tsika miray amin'ilay hazo zay le nambaran'i Jesosy Kristy hoe ianareo dia devoly taranaky ny rainareo nilazan'izany izy tamin'ny fariseo vérité zany resantsika izany fa tsy hoe midera devolitsika fa plan Bibla mihitsy zany resantsika izany ary ny chronologian'ny fahotantsika makany amin'ny resaka fanovanantsika ho tanteraka izay no ezahako de tahena amintsika tsotsotra de izay no antony fisian'ny soratra masina sy herin'ny filazantsara tonga eo amintsika ka miteraka ny fikorontanana eo amin'ny ray sy ny zanaka sy ny toy izany fa tsy hoe akory problème personnel tsindriko zay attention tsy resaka problème personnel ny Matthieu tahaka n'lay problème conflit politique entre ny hoe TGV sy ny TIM ny Mapara sy ny HVM sy ny sisa rehetra conflit politique problème personnel tsy izay le izy tsy izay lay Mika toko 7:fahenina tsy izay lay Matthieu toko 10:4 hoe ny ankohonantsika ihany ny fahavalontsika dada mety ho mama rafozana vinanto tsindriko ary everiko ataoko mazava tsara fa tsy conflit personnel tsy conflit politique tsy problème personnel tsy resaka adina mpivady zay tsy misy plan salutaire fa ny antony Mika toko 7:fahenina hoe ny ankohonan'ny olona ihany ny fahavalon'ny olona mitandrema isika dia resaka salut fahamonjena ary izay ny tena hotsindrina ato anatin'ity fizarantsika anio ity raha mandinika isika ny baiboly ndao isika iverina mihitsy any amin'ny Genesis tao amin'ny sahany edena iza ny fahavalon'ny Adama mety ho gaga ianareo iteny an'ity zavatra ity du moment azo-panahy Eva ny goûter an'ilay hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy Satana dia tonga fahavalon'ny Adama izy amen tamin'ny voalohany nalaina Eva tamin'ny taolatehezan'ny Adama misy kisary tian'Andriamanitra aseho anatin'izay mbola tsy fahavalo izy ireo fa rehefa azo-panahy amin'izay Eva rehefa azo-panahy Eva dia tsy nijanona tamin'izay toerany hoe Eva azo-panahy contaminé-an'ny Satana izay Satana fahavalon'Andriamanitra Adama voalohany misy ny Adama faharoa ilay Adama voalohany préfiguration lamatoa ny Adama faharoa Jesosy Kristy ampifandrafesiko ianao sy ny vehivavy ianao sy ny fiangonana hoy Andriamanitra tamin'ny Satana rehefa halavo ny zanak'olombelona zay ilay fikorontanana Matthieu toko 10:4-13 hoe ampifandrafy ny rainy amin'ny zanany ny ankohonana ihany ny fahavalo ainsi de suite rafozana vinanto sy sisa rehetra fa izay fikorontanana atao amin'ny sahany edena izay de efa nanome sahady an'izay kisary Matthieu toko 10:4-13 no vakitsika teo izay de nanomboka teo nisy an'izay tsy fifankazahoana izay tao amin'ilay ankohonana tao amin'ny sahany edena jusqu'à ce que hoe nisy fotoana mihitsy Adama tena hoe ny vehivavy zay nomenao anahy ihany izy no namitaka
zany eto zany Adama dia miserebele indray amin'ny ray amin'ny rainy misy zanak'olombelona eto zany miserebele tonga fahavalon'Andriamanitra fa Andriamanitra dia fitiavana. Andriamanitra tsy manana fahavalo izy niza sisa. Andriamanitra dia fitiavana. Zay ny natoran'Andriamanitra. Fa malgré hoe marina ity Matio 10:7-8 ity, marina ity Mika 7:7-9 ity, dia mipetraka izany eto ny famarinan'ny filazantsara atao amin'ny sahany tena fa hoe misy sahady izay rébellion i Adama sy Eva zanak'Andriamanitra atao amin'ny sahany tena contaminé manohatra ny rainy Andriamanitra tsy to nisy rebelle tamin'ny sitrapon'Andriamanitra hoe aza hinananao ny azo eo fonony fa ny fotoana izay hinananao azy dia ho faty koa ianao. Amen. Tany dia efa nisy ary mipetraka io famarinan'ny filazantsara io endry havana Andriamanitra tsy to ary miteny foana izy amin'izay fahendreny zay isaky ny chronologie hoe mission ny fahadalantsika zanak'olombelona. Toizantsika ihany ny tantara. Andriamanitra hoy ato dia fitiavana ary mitempy foana izay fitiavan'Andriamanitra izay amerina antsika arak'ilay zavatra nolazaiko tany amin'ny fampidirana hoe restauration, édification, manao pansement Andriamanitra, manao chirurgie Andriamanitra, manao fandidina travail ateraka indray isika. Tsy maintsy ateraka indray isika. Ninona fahadalantsika tsy manipoka mihitsy Andriamanitra, tsy ahoana zany ilazako azy tsy mba hoe mitsokadidy mihitsy Andriamanitra fa eo foana Andriamanitra Andriamanitra fitiavana azy maneho an'izay fitiavan'izay ary mitempo eo amin'ny fiainantsika foana izay fitiavan'izay anavitra antsika izy. Ary zay no miseho isaky ny chronologie hatraty amin'i Jesosy Kristy amin'izao vanim-potoana iresantsika izao amin'ny alalan'ny fanamasina. Amen. Dia toizantsika ny tantara. Rehefa nifidy any Abrahama Andriamanitra tsy to ny ankohonanao ihany ny fahavalonao. Attention. Inona ny zavatra niseho fantatsika rehetra i Abrahama dia nanambady any Iakara izy. Nanambady any Sara izy azafady voalohany indrindra. Dia Sara tsy nentina nananaka mihitsy malgré efa nahazo promesse tamin'Andriamanitra tsy toy izao hoe fantatsika fa Andriamanitra dia mipromettra tamin'ny Abrahama mivady fa omeny zanaka ary miainga amin'izany zanaka izany no teny fikasany hitahina ny firenena rehetra. Fa ny zavatra nisy dia eto ihany koa ilay kisary ny Agara maneho an'ilay kisary ny Eva atao amin'ny sahany tena fiangonana vehivavy izay tsy manana an'ilay esprit de sagesse, tsy mahony tena vokatry ny fanahy Galatiana 5:7-8 22-23 contrôle de soi fahonoana tena vokatry ny fanahy tsy nanana an'izay ny fiangonana tsy manana an'izay isika fiangonana pelipelika maditraditra jejojejo tsy maharitra amin'izay teny fikasana fampanantanan'Andriamanitra tsy to tamin'ny Abrahama zay fa quel que soit l'âge de Sara men'Andriamanitra zanaka izy dia farany ahozy Sara hoe ndana vadio any Agara ndana ianao makazaza amin'io andevavy io. Zay esprit zay ny fota ao anatin'ilay ankohonana fa ny conséquence an'izay tsy fantatra hoe misy mpanambady fetsika menao na imagineo zany ka zany hoe ramatoa maniraka andramose ndana va coucher avec une telle amin'ny mpiasa vavy ary ny pire sœurs sy frères Genesis 1:20 zany zavatra resantsika izany ary ny pire Genesis 1:20 Genesis 1:20 miteny teo hoe le resaka Iagara teo fa ny pire ny Genesis 1:20 rehefa nanananaka tamin'ny Sara amin'izay Abrahama tanteraka lay promesse tamin'Andriamanitra tsy to zay hoe Andriamanitra tsy mivadika amin'ny promesse mihitsy dia ahoana ozy
sara roi ihany io andevivavy io miaraka amin'ny zanany nefa zanany ny vadany zao roi ihany io ny ankohonanao ihany ny fahavalonao fa izay anefa dia ao anatin'ilay resaka hoe plan salutaire izay a dia ao anatin'ilay fitepon'Andriamanitra amin'ny fitiavany a satria mitsiry tao anatin'izay malgré hoe nisy zay ankohonana fahavalo tao anatin'ny antsoina hoe resaka fraternel izay dia mitempo foana ny fitiavan'Andriamanitra te amerina atsika teraina Jesosy malgré ny mentalité atsika hoe ny adversaire atsika dia isika manangana fahavalo a isika rehefa manangana adversaire dia ny ankohonantsika ihany a no adversaire atsika dia inona ny teneniny Sara nanangana adversaire izy nanangana fahavalo izy roi ihany eo andevivavy io izy a miaraka amin'ny zanany fa ny zanaky ny andeva tsy miray lova amin'ny zanaky ny teny fikasana dia hitantsika ny problème hatramin'izao fotoana iresantsika izao entre ny juif sy ny tsy juif ary tao anatin'ny filazantsara ihany koa dia mazava tsara ny teny Jesosy Kristy hoe malala izy raha ny fifidianana zanaky Sara zany fa fahavalo kosa izy a raha ny filazantsara ny ankohonantsika ny teny daholo zany zavatra resantsika izany mifampitohy amin'ny puba izay ezahantsika etalena tsotsotra izany zavatra resantsika izany izany hoe izay fifandrafina izay zany izay resaka fikorotanana izay dia ao anatiny antsoina hoe plan salutaire foana amen dia toy izy atsika ny tantara Genesis 5:20 aitsika ny tantaran'i Jakoba sy Esau vao tao akibo ireo dia efa nifandaka ny anankiray misavika ny tongony ny anankiray ny ankohonanao ihany ny fahavalonao ao anatin'ny plan salutaire ho iaho ao anatin'ny tontolo ny famonjena fa na izany ary hoe nisy any Esau lasa fahavalon'ny Jakoba nisy any resaka Esau sy Jakoba lay fandaka tao akibon'ny Rebeka nisy an'ilay resaka Agara sy Sara teo dia ny zavatra mahafinaritra ry havana dia Andriamanitra tsy toa migere an'ilay poids anankiroa na ilay aty amin'ny côté atsika izany izay mijery fa hoe misy an'ilay fahavalo amin'ny ankilany sy tsy fahavalo amin'ny ankilany satria du côté masontsika mijery izay isika zany raha mijery dia mahita an'izay fahitana izay satria izay ny dimension atsika izay no fahitantsika izay no fatsapatsika izay no 5 sens atsika fa amin'ny sens an'Andriamanitra dia tsy izay le izy ary izay mahatonga an'Andriamanitra nifidy an'i Jakoba na dia hoe mpandainga ary Jakoba satria izay lay fijerin'Andriamanitra izay lay sens an'Andriamanitra izay le fahatsapan'Andriamanitra tsy fantatro raha azonareo le izy tsika dia mijery ivelany Andriamanitra dia mijery ny anatiny izy Andriamanitra zany zay le hoe mijery anatin'izay a dia le fond zay le hoe anatin'izay dia ilay lalina ilay atiny tsy afaka tsy anananiza sizy accès zany fa Andriamanitra ihany no manana accès amin'izay alleloia dia raha milaza nyity sujet Matthieu 10:4 politisika hoe ny rainy sy ny zanaka ny vinantso rafozana fa lay atiny ao anatin'izay zany Andriamanitra no manana accès amin'izay fa isika amin'ny plan fijerentsika sy fahatsapatsika dia afaka mitondra interprétation be da be hoe tena fifandirana eo amin'ny vinantso sy rafozana marina le izy tena fifandirana eo amin'ny fiangonana sy ny fanaratsy marina le izy lay tao amin'ny sahany edena ao ampifandrafesiko ianao sy ny vehivavy ny menarana sy ny vehivavy ny fiangonana sy ny démonie fa ankohonana tao amin'ny sahany edena daholo ihany ireo nisy fandrafesana teo amin'ny Adama sy Eva arak'ilay fanazavana tsotsotra ny etintsika teo amin'ny Adama sy Eva nifandrafy tamin'ny ray tsy toa
ary azadiny fa mbola nitoy izay fifandrafesana izay kaina sy abela resaka fanatitra ihany koa ankohonana ihany ny fahavalo rahalahanao zao ihany ny fahavalonao fa nisy plan foana atao anatin'izay izay Andriamanitra no nanana ny akse Andriamanitra no nanana n'ilay fidirana tao anatin'ilay hoe miafina tahaka ny hoe mpisorona be ihany no manana akse amin'ny efitra masina indrindra. Alleloia. De toy izy atsika ihany ny tantara tsara ny tompo. Genesis 7:30 manomboka amin'ny 1:5 hatrany amin'ny 4:30 any tantara ny Josefa sy ny ralahany. Aitsika rehetra ny tantara ny Josefa sy ny ralahany Josefa nisy fotoana izy nanofy fa zay le plan salutaire nisy plan n'Andriamanitra ho fanavotany ny ankohonana Jakoba Israel amin'ny resaka famine sy ny ohatran'izany de natao ny alolalana i Josefa. Ary zay hoe Josefa mialo lalana izay de nisy nofy naseho tamin'i Josefa. Fa izay nofy izay anefa eto dia nazava tsara sy anindry tsara n'ilay zavatra noresahako farany teo hoe fijerin'Andriamanitra atiny, fijerintsika ivelany. Fa izay plan naseho an'Andriamanitra tamin'i Josefa tamin'ny alalan'ny nofy izay dia nahatonga amin'ny ankohonany Josefa 12 ankoatran'i Josefa hivarotra ny Josefa ho andevo ny ankohonana ihany ny fahavalo. Fa tao anatin'izay anefa dia nisy ny plan n'Andriamanitra hoe ny ankohonana Jakoba Israel dia ho ambin'Andriamanitra ho arovan'Andriamanitra amin'ny resaka famine izay taona maro iverina taona maro 7 taona miampy 7 taona miampy 7 taona misy 7 taona izay misy signification biblika ihany koa ara-panahy. Fa ny interprétation raha ny tantaran'i Josefa sy ny ralahany Genesis 7:30 de hoe ireto ralahany reto ihany arak'ilay Mika 7:7 sy ilay Matthieu 10:4-4 reto ralahany Josefa ireto ihany ireto ihany ny fahavalony. Fa tao anatin'izay anefa dia nisy planin'Andriamanitra ny amin'ny fianakaviana Jakoba tamin'ny alalan'ny toe-po Josefa sy ny toe-po izy 12 mirahalahy. De izay le notsindriko teo hoe Andriamanitra mahita ny atiny. Misy an'ilay plan salutaire, misy an'ilay famonjena, misy an'ilay salut. De iny ao an-tanan'Andriamanitra, eo amin'ny fahitan'Andriamanitra, eo amin'ny fantanterahana Andriamanitra tsy to, eo amin'ny maha-Andriamanitra azy, tsy to azy, mpanatanteraka azy, manam-pahefana azy, tompony tompo, mpanjakany mpanjaka. De izay selon any toe-po rahalahy Josefa, toe-po Josefa, toe-po Jakoba mpandainga, toe-po Israel, toe-po izasy anao. De izay no ataon'Andriamanitra créneau, ataon'Andriamanitra tady afatotra asampona mba ahafahan'Andriamanitra manamboatra vona anankiray ho mafimafy kokoa amin'ny fienjanana. De izay le hoe ny ankohonana ihany ny fahavalontsika, fa izay hoe ankohonana fahavalontsika izay dia miteraka famonjena ho an'ny olona anankiray, ankohonana anankiray, fiangonana anankiray, firenena anankiray raha ohatra izy manaiky miditra ao anatin'izay plan salutaire an'Andriamanitra izay. Fa izay anefa tsy olon'olom-poana no afaka misitraka sy mahazo an'izay, fa tsy maintsy mipetraka ny fifandraisana amin'Andriamanitra, tsy maintsy tsara toetra sy miramirana sao de manao toetra kaina, fa tsy maintsy manana esprit abela de miainga amin'izay de misy fanatitra famelan-keloka, misy rançon tanteraka, misy didikazo manitra miakatra ary miaraka amin'ny didikazo manitra iny mahita fity Andriamanitra tsy toa de misapy izy indray ilay fahatezeran'Andriamanitra ny amin'ilay fahotana tao amin'ny Adama sy Eva tao amin'ny sahany Edena. Fa noho ilay fanatitra abela dia
mitombo ihany ilay fitiavan'Andriamanitra mitempo izay efa ao aminy. Du côté atsika no mamaritra zany amin'ny fijerintsika sy ny fahitantsika fa ny an'Andriamanitra tsy ananantsika accès satria izy tompony tompo mpanjakany mpanjaka. De du côté atsika zany dia mitondra an'izay interprétation zay ainsi de suite na de mpandainga ary Jakoba, mpamingana ary Jakoba, dia tao amin'ny ankohonana ihany nisy fahavalo malgré Jakoba sy Esau de efa mpifahavalo ihany koa. De tao amin'ilay ankohonana Jakoba nisy Josefa. Amen. De Josefa indray no nitondra n'ilay toe-po ditika azo manitra esprit Abela fanatitra namidy ho andevo, préfiguration an Jesosy Kristy ihany koa zay. Ny ankohonanao ihany ny fahavalonao. Ainsi de suite hatraty amin'ny tantaran'i Jesosy Kristy. Dinio, iza ny fahavalon'i Jesosy Kristy? Ny jiosy ihany. Ny jiosy ihany no namono an Jesosy Kristy, nanombo azy teo amin'ny fiazo fijaliana, nandrora ny teny ratsy azy, ny jiosy no namadika azy, ny varotra azy tamin'ny alalan'ny Jodasy. Ny ankohonanao ihany ny fahavalonao. Fa izay de efa nitohy tany amin'le resaka fifidianana. Malala izy raha ny fifidianana, ny jiosy, fahavalo kosa izy raha ny filazantsara ozin'ny Baiboly. Mifampitohy daholo ny zavatra resahantsika izany. Ny ankohonanao ihany ny fahavalonao. Plan salutaire izay ao anatin'ilay kreno Andriamanitra no migérer ny zavatra rehetra. De mazava ho azy fa ireo jiosy izay nanombo an Jesosy Kristy ireo naparitaka izy ao anatin'ny plan salutaire, fa azadiny fa mbola ho angonon'Andriamanitra ireo ho vorian'Andriamanitra hiakatra ao an-tendrombohitra miaraka ao daholo tsika izay rehetra manaiky an Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy hitsena azy rehefa tonga ny fampakarana enlèvement izany araka ny toe-pontsika miorina sy mipetraka eo amin'ny herin'ny filazantsara izany rehetrarehetra izany. Zay izy selon la Bible. Amaranantsika azy ary sady miverina amin'izay tsika amin'ilay ohatra ny tsika tany amin'ny voalohany. Attention tompoko lahy, attention tompoko vavy fa ao am-piangonanao be da be no ahoana sœur, ahoana frère sy ny sisa rehetra. Fa ennemi misy ny ennemi invisible, satana ennemi invisible, tsika tsy mitolona amin'ny famandra, fa ireny olona ireny de tena hoe ny objectifany tena hitolona anao izy. Ao ireo manao akanjo dekona, ao ireo manao robe pastorale, tunique sy ny sisa rehetra, ao ireo mitana micro, mitarika louange, ao ireo lehibe any sampana lehilahy lehibe, fa za miteny aminao fa reny ankohonanao am-piangonana ireny mitady cible ireny. Reny lay ambaran'ny soratra masina ambody mitafya ody zanak'ondry ary tena be da be izy, tena be da be izy. Tany am-piandohantsika de niresaka an'le resaka politika, géopolitika hoe mifampihinana amin'ny malagasy. Ny olona ao andapa manao ny ataony ny mpitondra firenena ny any amin'ny fitsarana balance raha ohatra hoe misy vola malety entin'ny sinoa sy karana ka misy malagasy tsotra tsy mba manana an'izany vola malety zany ka miatrika fitsarana ireo poids anankiroa ireo de mazava ho azy fa iza ny mpitsara ao, gasy ihany ny mpitsara ao, tsy misy étranger rara be zany, tsy misy étranger fa za miteny aminao fa le mpitsara gasy eo ihany iny ihany no fahavalon'ilay gasy kely tsy manana malety, tsy manana ninina, zany ny kisary misy eto amin'ny firenetsika. Ny ankohonantsika ihany no fahavalontsika, tsika samy gasy ihany no mifandramatra sy mifampihinana eto. De rehefa tellement hoe misurpasser lay problème, misurpasser lay zava-misy ny ohatran'izany de avy amin'izay manome tsiny ny frantsay hoe toe-tsaina navelaky ny frantsay io, toe-panana velaky ny sinoa io, reto karana reto sy ratsoloha, reto sinoa reto zao enjana be ny ataon'ny frantsay, exploiteur tena hoe faratampony mihitsy sy ny sisa rehetra, fa adinontsika fa isika ary mifampihinana, isika ary
raha misy olona mba tafakatra kely tena sariana enjera amin'ny tany sy ny sisa rehetra efa nambarantsika teo zany sika samysika ihany mifampinana ary ny zava-doza dia tafiditra ny anaty fiangonana izany esprit zany vomaly safako maly tsika niarana hita tany Mahanoro mialatsiny aho iteny an'ity fiangonana Jesosy mamonjy fampinana ohatry ny olitra avy mifampitoraka sy mifamoana tsy amin'ny foibe akoron-drano dia any Mahanoro samorony zalandray pasteur dia afatona dia manao selfie mihitsy satria misy frehana sy fikendrena tombotsoa ao misy an'le esprit tranoko atao hoe trano fivavahana ho an'ny firenena rehetra fa ianareo kosa manao azo zoy fireneny jiolahy olona tia vola tia tena tia voninahitra tia friariana teo mpanapaka teo lohany zany ny olona migereny fiangonana amin'izao vanim-potoana iresantsika izao dia les sœurs sy frères ao am-piangonana ireo ihany mamatotra anao amin'ny tady ireo ihany no miandrikendry-tohana anao ireo ihany no mitorabato anao ireo no manao karaty anao ireo no mpiteny ratsy anao sy mpamely anao ny ankohonanao ihany ny fahavalonao ary raha mahita fa eo amin'ny tokantrano malagasy resaka ady lova izany courant be zany korina be zany sœurs sy frères tsy mifandevy maty ankohonana ihany ny fahavalo tsy voazainy tsy voazinona ny miady lova aminao tsy nosy karana ny miady lova aminao na dia hoe miady tany amintsika ary izy fa no ilay isika samysika mifampihinana ahoana moa ny androsoantsika ahoana ny afahantsika miara-miombom-bavaka ahoana ny afahantsika isandratra sy iroso any amin'izany antsoina hoe fahavitatena ratsakafo sy ny sisa rehetra izany izay mitambatra vato izay misaraka fasika tsika manam-pahendrena malagasy oabolana kabary sy ny sisa rehetra fa izany rehetrarehetra izany efa mitepase lavitra an'izany ity zavatra resantsika ity hoe ny ankohonanareo ihany no fahavalonareo temena azy fotsiny ty hoe nisy fotoana ry havana à l'époque ny tenako tsy hoe misy haine na rancune ao anatin'izany na ray faminaniana tamina fiangonana anankiray ny tenako rehefa avy nandray batisa ny fanahy masina dia rehefa niasa tamin'ny tena ny fanahy masina dia nambara tamin'ny mpitondra fivavahana tao amin'ny fiangonana ny mety sy ny tsy mety rehetra niaraka tamin'ny teny faminaniana dia lasa fahavalo ny tena sarery no mizaka an'izany Jesosy Kristy tsy osy ihany ny fahavalony ny mpaminany tsy masina taniny raha mandinika ianao exemple ity ary tena précis ty zavatra resahako anao ity mandany ianao mba mandresy lahatra ny anabavinao na ny ray aman-dreninao na ny olona akaiky anao na ny rahalahinao na ny cousin na ny cousinanao manandrama mitory teny amin'ireny fa za miteny aminao fa sarotra be zany satria efa miditra plan salutaire izany zavatra resantsika izany ny ankohonana ihany ireo tena fardo ireo tena vesatra ary zany no mahatonga an'ireny le ka ohatra hoe misy pastor izy fa ny zanany maditra be satria ilay nofo manohatra ny fanahy marina foana ny tenin'ny baiboly hoe raha ny ankohonanao aza tsy hainao mifehy azy dia ahoana ozy ny epistily ny filazantsara ahoana no ifehezanao ny fiangonana fa za miteny amintsika fa be da be ny ka hoe pastora fa ny zanany maditra satria mipetraka foana ty famarina ny filazantsara ity hoe io esprit io rehefa eo zanak'Andriamanitra dia eo koa Satana fa tsika nefa tsy tokony hiankina be amin'izay fa mibanjana foana n'ilay plan salut an'Andriamanitra ary zay maharay an'izay faminaniana izay zay maharay an'izay teny fikasana izay zay maharay an'izay teny izay zay manana ny détail ny amin'izay plan zay ohatra hoe le cas Josefa ne rehefa namidiny rahalahino andefo izy tsy mibanjina afa-tsy ny sitrapon'Andriamanitra izy na dia nisy ara hoe vadiny Farao vadiny Potifara nakafana azy sy ny sisa rehetra
fa ny sitrapon'Andriamanitra foana ny mbanjina. Dia izay ihany koa zany no tokony ho toe-poko sy toe-pontsika rehetra izay ao anatin'izay cercle izay hoe misy ny fahavalontsika sy ny ankohonantsika mankalantsika, dia mitazona foana n'ilay sitrapon'Andriamanitra, mametraka foana n'izay plan zay plan an'Andriamanitra izay, satria tsika no manana detainy amin'izay, fa ireo ankohonantsika ireo tsy manana an'izay izy, satria ireo mbola ao anatin'ny plan charnel ireo dia ao anatin'ny faribolana nofo izy ireo fa ianao kosa efa misy parti misokafana ny amin'ny tenanao alala ny amin'ny sitrapon'Andriamanitra, ny amin'ny vina, ny amin'ny plan an'Andriamanitra. Dia izay no mahatonga an'izay fifanoherana izay izay no nahatonga ny jiosy ankahala an' Jesosy Kristy, ary Jesosy Kristy hoe mamela ny elony fa tsy fatan'izay ataony, satria Jesosy Kristy tena nahita mihitsy hoe ho famonjena no antony nahatongavany fa ny jiosy tsy nahalala an'izany, fa pour ny jiosy ankohonan' Jesosy Kristy dia hoe blasphemateur io, ho an'ny jiosy dia olona usurpateur io, mpisandoka io sy ny sisa rehetra, ka mendrika eo am-boana sy ho vonoina. Dia ohatran'izay koa ny ka ho an'ny olona anankiray mandray vina avy amin'Andriamanitra ka tonga fahavalo eo amin'ny ankohonana izy. Zany dia ivelan'le ohatra niraisintsika farany teo hoe ambodimy tafody zanak'ondry tena en vérité ihany koa hoe marina mihitsy fa eo amin'ny fiainantsika andavanandro dia tena fahavalontsika ihany koa ny ankohonantsika. Ary nampianatra foana ny soratra masina hoe mitandrema isika aza mahatokony izaniza na dia ny vady andefy mandrinao aza. Mafy be zany sœurs sy frères, aza mahatoky an'izaniza fa tsy fantatro hoe vonina venao manao pratika an'izany côté spirituel. Mafy be zany satria zany rehetrarehetra zany dia mifampitohy amin'ity fizarantsika ity hoe ny ankohonanao ihany reo no fahavalonao, ary reo no hisatra amin'ny fahataterahan'ny filazantsara, fa izay hisatra izay no ny toe-pon'izy ireo hoe mampihisatra, mahatonga hisatra freinage, dia avelao Andriamanitra hiasa ao anatin'izany rehetrarehetra izany fa za miteny aminao fa de plus en plus mipetraka izay contexte izay dia miaraka amin'izay ihany koa Andriamanitra manao zavatra ngeza be. Raha nanao tamin'i Josepha izy, nasehony tamin'i Jesosy Kristy, nanao tamin'ny Abely izy, pourquoi izy hoe tsy manao aminao? Amen. Farany tena farany dia hoe miantso andreo ankohonana malagasy zay tsy ao anatin'ny plan salutaire fa ao anatin'ny plan charnel firafirain'ny demony manaiky ho agent satana, miditra amin'ny resaka politika, ny resaka culte des personnalités, fisolokina, ny fanolanana, halatra vonolona, zavatra mamofady rehetrarehetra, kopikole sy ny sisa rehetra mialatsiny amin'ny teny an'izany. Manao antso avy amin'ireny ankohonana ireny sika hoe andao iverinao amin'i Jesosy Kristy, izay tsy manam-pahavalo an'iza sy iza, isika zanak'Andriamanitra tsy manana fahavalo an'iza sy iza, satria ny antsika ny vina dia mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Manipy antso an'ireny olona ireny sika hoe aok'izay ny halatra volamena, aok'izay ny fanisihana volamena anaty fitombenana, aok'izay ny resaka malety vola, tsy tokony tsy foroana, miasa mamona à gauche à droite, hatrany amin'ny fitsarana, hatrany amin'ny ambaratongam-pahefana ambany indrindra, police communale, police routière sy ny sisa rehetra, fa saingy tsy taterahana vetivety ny ratsy ataon'ny olona, ka izany no kriza ny fon'ny zanak'olombelona amin'ny ratsy ataony. Anio tia antsika Jesosy, tia anao Jesosy miverena amin'ny fitiavana voalohany. Samy lavy daholo tsika. Raha nisy ny olona nanao erreur dia za zao ny voalohany, Tamaseva ny voalohany, fa inoa ilay fitiavan'Andriamanitra dia merina antsika foana ao anatin'ilay plan salutaire famonjena. Enoa izay. Alleluia.
tian'Andriamanitra tsika, tiatsika Andriamanitra tsy to. Zay no azony zaraina tandremo ny ankohonanao ihany ny fahavalonao, na ny ampiasana ny collègue de travail na ny amin'ny toerana misy anao rehetrarehetra any ny sofina indrindrina manatsofina ozy ny fitenenana, ny cousin misy mahavita manolana mihitsy ry zalahy any amin'ny famadiana any sy ny sisa rehetra ao am-piangonana, reny milaza sœur sy frère en Christ reny misy tsy vitsy amin'izy ireny no manana objectif personnel apetrao amin'ny tompon'ny fiainanao mba tsy ho viravirai'ny ambodianao. Raha soantsika rehetra dia tahin' Jesosy Kristy mamirapetratra eo amin'ny vonahana. Misaotra anao zay tompo raha mbola afaka nandray sy niaino an'izay afatra tsotsotra nampitahinao tamin'ny alalan'ny fahendrenao zay indray. Tononoko ny fiadananao sy ny délivrance avy any aminao hitondra fanafahana ho anay foana eo amin'ny lafiny rehetrarehetra. Mamindrafo aminay tompo mamindrafo amanokana, mamindrafo amin'ny ankohonako tahaka izany koa ny sœur sy ny frère rehetra. Esory ao anatin'ny fandrafiana izay, esory ao anatin'ny famonoana izay, esory ao anatin'ny fanenjehana izay. Aoka ny plan salutaire anao ho tanteraka amin'ny fahafianoana eo amin'ny firindranay ao anatin'ny fiainanay amin'ny lafiny ambony sy ambany, ny miabo sy ny miba rehetrarehetra dia apetraka eo am-pelantananao izany. Tetero izay tompo ahibanjana foana ny sitraponao ary meo anay ny toky sy ny fanantenana fa na dia misy ara ny fikorontanana eo amin'izahay samy izahay ao amin'ny ankohonanay dia meo hery izahay ahitazona foana an'ilay vina napetraka ao sy nampahitana ao anay ilay plan famonjena izay izahay no mahita, izahay no mahatsapa, izahay no manana expérience miaina an'izany ampahirezo any sœur sy frère mandalo ady mandalo batay manoloana ny ankohonany manoloana ny vady aman-janany manoloana ny mpiara-miasa aminy izay isiny eo anivon'ny fiaraha-monina. Dia mitondra mbavaka manokana andreo sœur izay miaina vonovady, miaina fanapara-pahefana, miaina zavatra maro tsy araka ny sitraponao, fanaparana izay asan'ny devoly tsotro zao nefa dia ankohonan'izao ihany no manao an'izany sy mamita izany aminy. Tompo vonjeo izy ireo vangio, ianao tompony manana ny fahefanany amin'izany. Alleluia. Zany rehetrarehetra zany dia ny raha maheron'i Jesosy Kristy no hiproclamentsika an'izany. Mirary soantsika rehetra dia tahin' Jesosy Kristy veloma tompoko.